ny resaka androany sisy momba ny namana. Raha mana namana ianao eritreretina hoe namanao connaissance ataontsika hoe connaissance izy de kanefa ianao mahita zavatra hafahafa amin'ny vie de couple. Exemple ohatra hoe tromperie. Zany hoe namanao le olona, fantatranao tsara izy fa tsy tena namanao be izy zany tsy mifankahazo tsara nareo. Tsy de hoe miresaka tsara nareo de nefa ianao mahita ny miaraka aminazy mampirafy anazy hitan'ny masonao le izy. De inona no tokony ataonao? Valaka kineny kokoa tantsaha kory aby de ho anahy manokana raha ohatra ka ny masoko anankiroa mahita olona anankiray proche na non proche hitako hoe mampirafy anazy ny vadiny de somary délicat le situation satria voalohany indrindra ve le namanao anetsiny anao raha ohatra ianao hiteny aminazy hoe hitako tariny vadindria miaraka amina vehivavy. Ve le namanao andray anazy amin'ny lafiny tsara hoe misaotra anao ny teny an'izay fa raha vao tsy niteny an'izay ianao de je me suis senti bête mety hoe voilà. De eo koa le namanao mety hiteny hoe efa fantany le izy fa hodiny fanina de eo koa ny le tantara zany mamenatra zany hoe ianao efa mahafantatra hoe ny vadinao tsy manaja anao kanefa ianao misy olona hafa miteny anao andray de tsy maintsy mandalo an'iny fotoana tsona hoe déni lay namany. Ok Mika, coucou daholo, coucou Sylvia, sady mandefa karaposy mba zavahoazy afaka zarainareo ny ty publication ty fa sûr mihitsy fa betsaka nareo ny anatiny ty. Salut Isabelle, bonne journée à toi, ça va ma chérie? Ça va, ça peut aller. Donc voilà, de eo amizay zany raha ohatra zany amiko lay situation raha olona tsy proche anahy le olona mahita zavatra hafahafa ataony vadiny, na vadiny lehilahy io na vadiny vehivavy na ohatra hoe lehilahy le hitako mampirafy an'le vadiny na hoe vehivavy ny hitako mampirafy an'le vadiny de ny fihetsika ataoko voalohany raha ohatra ny nahita ny masoko de miezaka ataoko fantatry n'ilay olona mampirafy hoe je suis au courant, zany hoe manatona le olona zany amin'iny fotoana anaovany an'iny zavatra iny ohatra hoe hitako miaraka amin'olona izy de ataoko hitany hoe je t'ai vu, hitako ianao, azonareo le izy. Oui, nafinaritra be kineny coucou Naïssa, coucou Limanjaka Manana, coucou Miarontso, coucou daholo, coucou Clarisse, zadiny mandefa cœur pouce be da be. De coucou ndray zadiny ki message nalefako any mankasitraka foana ke. Ok kineny fa tsy adino fa manao topika kely foana rehefa ohatran'io raha ohatra ka lava be le izy. De eo amizay zany ianao mahita ianao fa infidèle ny vadin'ilay namanao, na namanao vehivavy le izy na namanao lehilahy. Raha ohatra moa mbola soupçon, mbola hoe ahiahy, mbola tsy sûr anao hoe sipany iny de ataonao hitany ihany koa, manatona anazy ianao de miarahaba anazy ianao de ataonao fantany hoe teo ianao tamin'iny événement iny. De amin'iny fotoana iny ilay olona mampirafy tsy maintsy manana fihetsika anankiroa samihafa. Soit izy tonga de présenteny anao lay olona, présenteny hoe tiany naman'ny vadiko, zany hoe fantany zany fa tsy maintsy resaka amin'ny vadinao amin'ny namanao ianao hitako tary vadindry miaraka amin'ny lehilahy miaraka amin'ny vehivavy misy soupçon hoe infidélité le izy de tsy maintsy miprésenter anao izy. De rehefa izy miprésenter anao iny tsy maintsy mipréciser izy de amin'iny fotoana iny izay efa mahana sahady izy zany raha ohatra zay ny fihetsiny amizay le vehivavy tsy manao fihetsika hafahafa mety tonga de manao présentation le vehivavy oui akay ve ndiko namany na mety mandainga izy hoe cousinko ty, tanareo any amintsika koa moa cousin daholo rehefa cousin na cousine daholo rehefa sipa sy anina voilà ny akamarony fa misy ny tena pi-cousin. De zay le olona zany tsy maintsy sur la défensive le olona. Meo zany anarany couleur oniky malala. Couleur anina kineny couleur an'ity sa couleur an'ny volo.
blanc cendré iny nandokoko anazy io niova loko kely niova lokom-bolo de zay kokondry Olga kokoa le felina tena zavatra sarotra tsy mampiady kile ohatran'izany fena fa za ndray de tena miteny fa ataoko am'le fomba tsy atahorana piady ny ilazako azy. Oui, afaka manome ny hevitra nareo justement am'le resaka raha ohatra ka nareo tojo an'izay zavatra zay situation zay. De amin'iny fotoana iny ianao nahita an'ilay namanao ianao nahita an'ilay namany vadinao ianao miaraka amin'ny vehivavy miaraka miaraka amin'ny lehilahy izy hitanao hoe bizarre ny fihetsikan-jareo de ataonao zany izay hitan'ilay olana hoe j'étais là, j'ai tout vu. Masonareo na ko ianaran'ny couleur atsika iny. Couleur ina ky zao neny ty ve ty orange ino mo ty rouge brique ty neny itinga manantanindry fa tsy azoko tsara de eo am'izay indray raha ohatra ka efa hitanao le namanao fanena aminazy ianao raha hitanao hoe mila mialerter anazy ianao de afaka mandefa message ianao amin'ilay namanao zany miteny salut hitako tariny vadindry niaraka tamin'ny olona ohatran'izao afaka miteny ianao sans dire grand chose satria ianao raha hiteny nefany mety tsy zay le relation le olona de am'izay ianao c'est toi qui est mauvaise lasa ianao ndray ny ratsy amin'iny raha ohatra hoe ianao nahita nefa ianao tsy miteny de ianao ny ratsy am'izay satria le olona blanc cendré nandokoko anazy voilà de du coup mila mitandrina zany amin'iny zavatra iny faharoa manaraka an'izay raha ohatra ka sur le défensive le lehilahy na le vehivavy mahafantatra hoe ianao nahita teo de tsy maintsy prévenir ny vadiny izy tsy maintsy teny ny vadiny izy hoe hitako tary iny namanao iny ohatrany hoe felana hitako tary felana nahitana niaraka tamin'ny namako izy na niaraka tamin'ny mpiara-miasa aminahy izy tanareo tsy maintsy mijustifie any amin'ny vadiny izy ianao zany miresaka aminazy fa tsy maintsy mijustifie amin'ny vadiny izy afa alefako andrina eny rehefa aveo voilà kokoa anjara tiana de zay ianao zany mila mitandrina ianao zany amin'ny situation ohatran'io satria ianao le lehilahy tsy maintsy hiaro tena na lay vehivavy de le vehivavy vadin'le olona koa na le lehilahy vadin'le olona voafitaka tsy maintsy raha ohatra ianao tsy miteny aminazy de raisiny ohatrany hoe namadika anazy ianao na ohatrany hoe raisiny koa ianao hoe mety hoe tsy haiko ny fomba andraisana anazy moa zany fa voilà quoi. Bonjour à tous et à toutes donc aujourd'hui nous allons parler un peu de l'infidélité d'un de nos amis, de nos proches. En fait, si on voit que l'un de nos amis se fait avoir avec son compagnon, donc c'est l'attitude à adopter. En fait, j'essaie de l'expliquer, voilà. Tena leo hoe calme de kokoa miaina de eo am'izay zany ianao soit ianao miteny ianao no lasa ratsy soit ianao tsy miteny de ianao ndray koa no lasa ratsy hitanareo délicat le izy fa alohany tenenanao hoe manana proof mivaingana ianao de mila mampandria an'le namanao ianao zany hoe nahita ny vadindria tamin'ny maly de raha ohatra moa izy loatra le lehilahy ohatra na le vehivavy tsy te tantara le izy tsy teny mihitsy izy any amin'ny vadiny raha ohatra misy zavatra mamana anazy de aussi izy synthia fa ny ankabetsahan'ny olona fantatra ohatr'izany tsy mahasahy miteny lay namana satria matahotra hono izy hoe sao de misaraka ilay mpivady de inona ny tombotsoany zany foana ny souci kelin'ny olona matetika de oui de justement eo amin'ilay hoe fatahorana le izy intimité an'le olona mantsy ny idiranao rehefa ianao mahita zavatra ny masonao zany hoe ny intimité an'ilay namanao no idiranao am'izay zany hoe ny fiainany vie privée lasa ohatrany hoe ianao tafiditra témoin anatiny ao de ho anao manokana ho anao mitondra an'ilay izy ianao déjà tsy à l'aise ianao ho anahy zany raha ohatra ka hoe mahita ny namako hoe tena manana proof
zay koa mila tandremana hoe sao de fotsiny hoe olona miresaka fotsiny na olona connaissance na mety hoe ex le vadiny namanao le izy na koa hoe on sait jamais, on peut pas savoir fa raha ohatra moa tena hoe hitanao mivaingana ilay infidélité hoe nifanoroka zareo na nifampitapana amin'izay fotoana zay ianao tena ataovy mihitsy zay hitan'le lehilahy na ilay vehivavy hoe j'ai été vu tonga de ataovy hitany na rehefa roatra nananao moa numéro de téléphone de atsovy izy de raha izy tsy mandray de ametrao message izy hitako re nareo teo iny teto akaiky ny totobatina tarandolo ohatra nareo ny hitako exemple ianao zany mila mahay stratégia iavoevan'ilay olona raha ohatra moa le olona tena matsapa entort izy de jerevinao tsara mafantatra izy nahita izy hoe niantso anazy ianao nahita izy hoe nandefa message anazy ianao nahita izy hoe ianao au courant fa niditra hôtely izy roa na nifanoroka na nifampitatana tamin'olona hafa izy nefa namanao am'izay fotoana zay any ampiasana na any an-tranony de amin'iny fotoana iny ny olona iny tsy maintsy tady anao izy ary rehefa mitady anao izy amin'iny raha ohatra izy tena tia ny vadiny ao an-trano tena tia moa zany fa tena tia fa sady misy égoïsme ihany ohatra na zavatra ohatr'izany tsy maintsy antso anao izy de rehefa miantso anao izy miteny tena mbavaka mifankahita ve tsika de rehefa mifankahita am'izay tsy maintsy justifier ny tenany izy ary teny izy hoe zavatra mba manalanala azy fotsiny zay moa raha lehilahy moa zany tratranao manao an'izay de mety miteny fotsiny mba manalanala azy fotsiny kiny mahatonga namanao ny tia sady iny mandefa karaposy mazava ho azy afaka zarainareo le izy na koa izy mety teny tena entre anay sy ataontsika hoe metsika anarina zany le sipa ataontsika hoe i rondro ohatra exemple mialatsiny aloha fa tsy rondro le olona resako eto fa zay de miteny mety teny le lehilahy hoe anay sy i rondro ane tena efa tena c'est compliqué fa misy problème ny couple anay sy izy de on est en train de divorcer de am'izay fotoana zay indray ianao zany lasa au courant fa lay namanao sady efa mitrompe ny vadiny noho zareo efa tsy mifankatia intsony de am'izay fotoana zay ny attitude tokony ataonao de zay ianao aza mandeha miverina mandeha manitrikitrika lay namanao hoe hitako tary ny vadinao de zao nataony aza manao an'izay ianao fa ny namanao iny tsy maintsy antso anao satria raha mana lay lehilahy raha mandainga na hoe le vehivavy de tsy maintsy teny izy any am'le vadiny hoe hitako tary ianina azonareo tsy haiko na azonareo le resaka kokoa daola sady mijery commentaire ihany ozy izy ominyainy hoe tena aleo mangina kiza tena malala olo ohatr'izany mihitsy manana proof mazava tsara de aleo tonga de miteny mangina sa aleo makina tsy azoko ozy izy sindia hoe amiko ozy izy sindia amiko raha tena namana ki de masa miteny raha manana proof fa tsy namana raha tsy miteny efa mahita maso sady manana proof coucou ma Francine coucou Marie Lefitra coucou Asnarija coucou Danovana coucou zay indray na azo loza tsy resan'le olona de aleoko tsy miteny ny olana koa zany zao tsy maintsy misy option be da be miseho soit le namanao reconnaissante aminao tena miteny izy hoe misaotra anao ny teny an'izay satria misy ny olona tsy mazaka an'izany infidélité zany misy kosa nefa ny olona fatany zavatra alao hoaniny ihany tanareo misy olona efa vonona miaraka amin'olona mampirafy azonareo satria le olona io olona koa mety efa nampirafy zany hoe mety efa fanaovana n'izy roa de enao amin'iny fotoana iny tsy maintsy manao déni izy de enao tsy maintsy kian'ny kely indray enao hoe film efa tantara efa nivalina iny mety tsy valiny fotsiny anao fa mety anao indray na ataony hoe responsable ny fisarahany tanareo ny délicat be zany le izy raha ohatra ka hoe olona connaissance fa raha ohatra kosa nefa ny meilleur ami namanao le olona fantatranao ny toetrany fantatranao tsara izy ary izy mety efa tantara ny zavatra iainany aminao izy mety presaka ny momba anazy ray manontolo any aminao izy de ho anahy manokana raha izay ny zavatra miseho de ok Masintia raha izay ny zavatra miseho de ho anahy manokana entort ianao raha tsy teny namanao am'izay diso ianao am'izay raha ohatra ianao tsy apalala namanao hoe
hoe hitako tary ny vadinao nanao an'izao. Après ny fomba itenenanao anazy tsy voatery ohatran'le nitanaiko teo hoe tonga de miteny kasy anao hoe hitako tariky ny vadin-driny tsôda tamin'olona. Ohatra par exemple na nifampitatana tamin'olona na nandeha chambre na zavatra zao. Fa afaka teneninao tsara izy zafady kineny ny zavatra hitako to hafahafa mihitsiny tena hoe bizarre fa le izy hoe tsy de hidirako lalina fa nahita zavatra ohatran'izao ianao tsy voatery midétailler en A jusqu'à Z le zavatra hitanao fa miteny fotsiny ianao hoe nahita an'izay de tsy haiko izy indrina inona ny olona iny fa ohatrany tsy mety amiko ny tsy tenenao. Ny antony de ty tsarovy tsara fa mamenatra zany hoe tratra ny tromperie zany, tena hoe mamenatra ary ny olona voafitaka amin'ny olona mampirafy ny olona manitsakitsaka ny vadiny sy ny olona voany lainga ataony vadiny ka raha ohatra ianao ny namany be no niteny anazy de miaino anao izy ary tsy maintsy teny foana izy hoe tena ohatrany efa nisy olona niteny an'izay na mety efa fantany le izy ary de vao confirmer zany le situation de amin'iny le olona moa zany mazava ho azy rehefa andeha hiady amin'ny vadiny izy de tsy maintsy teny izy hoe nisy nahitany ianao hitan'ny olona io koa zany zay ny délicat mako mahatonga antsika tsy samy teny hoe hitan'ny olona ianao nisy nahita ianao olona tena tokisako nahitany iny. Raha ohatra ianao tsy tena namany de tanainy ny anaranao satria izy anatin'iny fotoana iny manao deny zany hoe mandazana izy hoe le vadiny ve tena vitan'izay. Raha ohatra ianao tsy tena namany fa raha tena namany ianao de gardevany ny anonymanao zany hoe tsy ho tanainy mihitsy zany any amin'ilay vadiny hoe ianao no niteny anazy. De ny proof amin'izay eo amin'izay le proof tenaiko anareo hoe tsy maintsy teny le vehivavy hoe hitako moa izy hafahafa ato trano. Raha ohatra izy mireconnaître izy zany hoe misy zavatra tsy mety ataon'ny vadiny anazy tsy maintsy miresaka aminao le olona hoe misy fihetsika hafahafa tokotrany aloha ataony ato trano rehefa amin'ny fotoana ohatr'izao izy tamin'ny teo fotoana teo izy tsy niresaka tamina na zavatra ohatr'izany. Ozy izy sombiny aina hoe sarotra beky izany raha za aloha de aleo tsy miteny intsony mijery azo atao sisa de tadidio tsara fa lasa poids lourd anao le izy. Ianao zany zay foana zany ny olona mako zany aloha tsika tsy mitovy ny tezanantsika tsy mitovy. Misy ny olona mety ianao indray ny fahavalony rehefa avy eo de rehefa miverina miaraka izy roa de esoriny sady matetika ianao raha ohatra ka miteny marina amin'ny olona anankiray de ianao no esoriny amin'ny fiainany fa tsy ny vadiny satria izy miaraka amina olona toksika de voilà na koa eritreretiny hoe ianao ny responsable ny fisarahany amin'ny vadiny. Hitanareo madélicat le zany de zany rehetrarehetra zany fa ho anahy manokana raha ohatra ka ny namako mahita ny vadiko sanatria moa zany fa fantako hoe tsy izy mahita ny vadiko hoe miaraka amin'olona nefa tsy niteny anahy nahita maso de rehefa ohatra hoe sanatria hoe ihano midécouvrir anazy any amin'ilay vadiko na zavatra ohatr'izany kanefa le vadiko mety efa au courant koa hoe namako mahafantatra de le lehilahy tsy maintsy teny hoe ihany ane au courant an'io fa tsy niteny ianao. Tanao vao may ianao ampediny amin'ny proche ianao satria ianao tiany mirery ianao satria ianao efa tsy tiany. Azonareo de ho anahy manokana manome tsiny an'izay olona zay omeko tsiny le olona hoe ianao zany tamin'ny fotoana nahavery anahy de izay le izy. Coucou Tita Mity coucou Sandrine, coucou Lucienne, ho an'ny mamanay moa zany miantso anahy izy fandraso aloha vetivety andefasako message zareo fa je comprends pas. Maheno tsara ve nareo aloha? Mbola maheno tsara nareo? Vetivety vetivety fotsiny sady iny mandefa cœur pouce be da be ndaso aloha fa tanaiko neninay mbola voilà.
De kokoa daholo de kokoa daholo nareo kokoa ikemba rabe ok kokoa dina azafady fa mamanay niantso kely ana de ny zavatra tiako tanaina anareo zany déjà délicat les situations fa raha ohatra fotsiny hoe ianao no tompony tenanao ianao no malala hoe aiza ny tianao namanao mandaingy aminao ve sy ny vadinao koa mandaingy aminao sa hoe au moins ianao mba manana olona mba mihaino anao mba mahafantatra ny situation anao tsy hanakiana anao après koa mety matetika mahatonga antsika tsy masamy teny tsy masamy teny amle olona satria tsika mataotra hoe sao de manimba fihavanana de tadidio tsara fa ny trahison tena ratsy indrindra amin'ny fiainana de ny voafitaka na namana amin'ny zavatra ohatr'izany zany hoe raha ohatra ka ohatra ny hoe namanao au courant izy mahita izy tsy miteny aminao izy tsy teditra lala amle izy de nefa ianao mahafantatra surtout raha meilleur ami anao le izy de matsapa teny ianao hoe ty namako ty zany meny problemako zay le izy de ndraso aloha sady vakina ihany message nareo coucou Fifirakli coucou merci Nini ça va ma chérie coucou daholo de aussi sominena tena olona samy manana saina kiza efa mba niteny le olona ihany fa za ndray nahazo loza moa mifampiteny samy lehibe manahirina be aky après le izy miankina amin'ny relation nao amle olona toy izy Liliane ny tena mety zay nataonay mpinamana manontany hoe ndrify raha mahita za de tia ndrify fantatra amizay raha mety misy io de efa fantatro ny tokony atao oui tena marina ny Liliane Natasa merci amle cœur pouce betabe ho anahy manokana alohan'ny tenenana koa zany mila fantatranao ny degré-any ny limite ny zavatra azo resanao amin'ny olona anankiray hoe raha ndrify mahita na hoe raha ela mahita mahita ny vady koa mampirafy anahy de tenainy lahana de izy tsy maintsy sy teny izy hoe oui ho anahy manokana de teneniko satria raha tsy teny de ohatr'izao de raha ohatra koa nefa ny inversen'izay ohatran'izy miteny ki aloha tsy tenenina anahy satria mahatonga le olona miteny aloha tsy tenenina anahy de tenaiko anareo ny antony satria zay mahafantatra foana io olona iarahana io infidèle zay zany azadiny zay de amizay ianao zany de izy ianao bon tsy diso ianao na ny tantara na tsy ny tantara amizay de ozy izy Patricia coucou Patricia Randry de ozy izy Fifirakli hoe kamisy lay fiteny vazaha hoe toute la vérité n'est pas bonne à dire ny tena enjana be za efa nahita situation an'izany za ndray no ny adivan'izy mivady raha io zany tany merci Fifirakli coucou Daoula coucou Caroline izy io zany ny olana anty situation anankiray ty zareo de zay miankina amin'ny relation anao amilay olona iteny anao tsara tsy teny anao manahirana fa le izy rehefa ataony étude raha ohatra ka miteny anao le izy apetrao miteny anao mametra fantaniana miteny anao hoe raha iavy ny vadiko mampirafy anahy ohatrany de namako au courant de tsy miteny aminahy fa je serai la dernière personne qui sera au courant de ce souci de ho anahy manokana le izy tsy mety amiko le izy coucou ma Josette ça va ma chérie tena tsy mety le izy tsy mety amiko le izy donc ho anahy manokana zany raha zay ny zavatra hitany masoko de déjà aloha soit me rompre mihitsy ny relationko amle olona satria je vais me considérer comme quelqu'un qui n'est plus son ami à partir ny fahitako le izy soit tena hoe je fonce de tenainiko le vehivavy de tenainiko izy hoe tsy hanimba ny tokantranonao ny tanjona koa fa miteny fotsiny satria nahita ny masoko antaniko izy hoe mety aminazy ve ny tantarako le izy tsy mety azonareo de raha tena namanao le olona ozy izy zay koa zany mila tadidina zay mahatonga nazavanareo foana hoe raha connaissance izy de c'est délicat satria mety horaisiny hoe ianao te hanimba ny tokantranony tanareo ny olona koa ny olona voapirafy matetika ny olona mampirafy mahay manambitamby ny vadiny ao an-trano ny akamaroany ny 70% ny lehilahy mampirafy na ny vehivavy mampirafy mampiseho fitiavana be ny vadiny io izy ao an-tokantrano ao de io vadiny io raha maheno hoe ianao napirafy na hoe izy napirafy anazy ny vadiny tsy hino anizaniza mihitsy satria mahita izy hoe tena ny vadiko tena tsy manao an'izany ianao no mandainga ianao no te hamotika ny fiainanay ianao te hampisaraka anay
Hitanareo? Raha ny akamaroany zany ny olona de iny le olona pervers hitanareo. Mety hoe ary ny olona koa rehefa mampirafy mahita explication foana hoe ka ny vadiko am'izao tena kizitimbelona de zay no mahatonga na mampirafy anazy, na hoe ka ny vadiko am'izao tena hoe misy problème na fahasalamana de tena zay no mahatonga na mampirafy anazy, na hoe ka ny vadiko am'izao hoe tsy tena hoe on n'est pas hoe tsy mifankahazo na sisy miady lava de zay no nahatonga na nampirafy. Tanareo tsy maintsy anome explication. Après ny explication tiako tanainy eto ny olona anankiray ny olona mampirafy zany tsy maintsy miculpabiliser anaty misy culpabilité anatin'ny lohany. Zay tadidio de iny culpabilité iny no mahatonga anazy manao fihetsika ao amin'ny tokantrano. Après raha ohatra moa efa tsy tiany kosa ny vadiny efa miteny izy andao tsika hisaraka, tsy mety le anankiray de nafaran'le olona am'izay fotoana zay, il fonce dans la tromperie. Azonareo? Rehefa tsy tiany tsony le olona de miazakazaka izy mandeha mampirafy satria am'izay le olona mipitika tsara mihitsy am'izay. Tanareo? De ny tokantrano izy tsy ahaka de manahirana, zay koa manko ny fombantsika zay. Surtout tsika vehivavy raha ohatra ka mahafantatra hoe ny vaditsika mampirafy atsika de vitsy tsika vehivavy ny mahasahy miala amin'ny tokantrano satria mieritreritra ny zanaka, mieritreritra ny latsan'ny ray aman-dreny, mieritreritra ny latsan'ny ray aman-dreny, latsan'ny havana, mieritreritra ny ino moa ty ny latsan'ny fiarahamonina, mieritreritra ny humiliation zany humilier tsika de vitsy tsika vehivavy ny mahasahy miroso hoe bon il m'a trompé, je le laisserai tomber, je veux divorcer na hoe hisaraka am'le olona. Fa kosa ny lehilahy mahita fanazavana foana izy ohatra zany hoe izy nampirafy ny lehilahy tsy ny lehilahy rehetrarehetra koa ny lehilahy sasany raha ohatra izy mampirafy de mahita fanazavana foana izy hoe zao no nahatonga nanao an'iny nandeha tourner de mamo de niaraka amin'iny. Tanareo iny ane tsy tiako ary izy rehefa mahita ny vadiny izy rehefa ohatra hoe fatany hoe connerie ny zavatra nataony tany de tsy maintsy hainy manambitamby ny vadiny io miteny hoe ianao no tena tiako. Izay ny fahitako anazy hoe délicat zany le situation miankina am'le situation koa fa na izany na tsy zany mametra fanontaniana miteny anao hoe raha eo aminao ny toerana moa tenaininao ve le izy sa tsy tenaininao. Azonareo le izy de somary manahirana le izy fa tena hoe miteny anareo zany hoe mila mitandrina zany rehefa hiteny amin'ny namana anankiray hoe hitako tary ny vadinao nanao an'izao, mila dinihana tsara ary ianao afaka miteny, ianao ne tsy voatery miteny hoe nanao an'izao izy. Raha manana sary moa ianao moa zay zany de efa proof zay de tu dis rien, tu dis juste hoe nahita de tsy hitako ny fomba hitenainako anazy aminao fa ty ny zavatra hitako. Ary io na efa hitan'le olona raha hoe io ny vadiny mifanoroka amin'olona mbola mahita, misy olona mbola mandahy ihany hoe tsy ny vadiko fa olona hafa. Tanareo mbola misy mahasahy miteny an'izay ary mbola mandalo teny hoe mbola mandahy izy. Fa ianareo zany raha ohatra nareo ny eo amin'ny placen'le olona koa moa zany mazava ho azy mamenatra le izy, mamenatra sy mampalahelo hoe efa niteraka 3-4 de mbola mavita mampirafy ihany le anankiray. Tsy haiko na azonareo le situation kely am'le tantara de eo ihany fa nazana tsy zany ny tromperie zareo ho anahy manokana zany hoe raha ohatra tsy tiako tsony ny olona anankiray de aleoko misaraka. Masahy miteny hoe andao tsika hisaraka, masahy miteny an'izay. De tadidio koa fa ny olona anankiray raha ohatra izy mbola tsy vonona nisaraka aminao de izy tsy anaiky mihitsy. Fa manaraka tsika manao topika kely hoe inona indray ny tokony atao raha ohatra ka hoe le olona anankiray fa miteny anao hoe izy tsy tianao tsony fa le anankiray mbola misisika. Manaraka tsika manao polémique an'izay. Fa zay aloha ny androany de merci à tous et à toutes nijanona farany tamin'le live de makasitraka de mirasoa de courage be ho an'le namana tena namana mahasahy miteny nefa nahazo tsiny tamin'le olona de courage be koa an'le namana nitazona secret mavesatra ohatr'izany. De hoy izy olga amiko manokana de raha namako manao an'izany de tsy tiako loatra ka sarotra mihitsy ny idirana amin'ny vie privée ny olona.
Ok, ohatra izy Nachelle hoe ho an'ny vehivavy miaina violence conjugale anaty mariage mba asifo resaka s'il te plaît tokony hiaritra satria ny tokantrano fiafiana ve samy miala de misaraka no tany. Merci Nachelle, ao fanaovantsika topic le izy ce sera pas aujourd'hui en tout cas fa justement andraso nataoko anavako capture ny atao capture amin'ny messagenao de resatsika amin'ny manaraka le izy de après ny fitiavana ozy izy ary zareo ianao tsy afaka manery olona tianao zay zany tadidio de zay ny mahatonga hoe aza maika ny anambady dinio tsara aloha hoe ty olona ty ve ho tiana mandrakizay io arana olona tena hoe tianao mandrakizay mbola mety masaha mamitaka anao miala anao manimba anao asinareo araky ny teny hoe vady miala amin'ny teny hoe adinareo de eo ny ve zany hoe mpivady zany éphémère ny fitiavana de zay koa ny mahatonga hoe rehefa manana tokantrano de miezaka atao zay anatsarana anazy miaraha miresaha foana rehefa misy zavatra tsy tiana ataon'ilay lehilahinao na ataon'ilay vehivavy anao mila miresaka tsara mila mazava tsara na ny compte ao an-trano ary hoe ny vola ampiasaina hoe iza no mitady vola sa tsika roa ve ny miara mitady vola sa ianao rery sa iza rery mila mifampiresaka tsara mila fantatra tsara koa hoe firy ny isan'ny zanakatsika ato an-trano move tsika tsy hiteraka move tsika hiteraka move raha ohatra ka hoe amty taona ty tsika manao réveillon de Noël any amin'ny ray aman-dreninao de amin'ny herintaona ve anao manaiky hoe any amina tanareo mila mifampiaino zany mila mifanohana koa ihany koa raha ohatra ny vadinao anatin'ny problème mafy ary zay ny mahatonga ny olona anankiray lasa mety hoe miala anao de tsy amaivanao le problème ny fahenonao izy resao ana le problème anao teneno ana ary io koa zany raha ohatra ka ohatra ny hoe izy nanao zavatra tsy mety anao izy ka ny teny anao izy hoe iare nanao an'izao anao ny olona tanareo faute avouée c'est à moitié pardonné asinareo raha ohatra izy ny avoué nefa ny anatin'ny fotoana iny nanao an'izao tena nanenenako de amin'iny fotoana iny miko ratsy be ny connexion ko coucou daoula de rien ni délicat les sujets merci Eugénie merci ma belle Kungasu voilà coucou Rilaina coucou Sandrine iny fomba fiteniny hoe tena mbola mibana indrindra eo amintsika malagasy ba oui tsika vehivavy koa mila masaha mandeha irery zay zany tadideo ny amin'ny tenitsika hoe kapaina tsy tafery ny lehilahy fa tsika vehivavy tsika mila masaha miteny tsia amin'ny zavatra tsy mety ataon'ny vaditsika mila masaha miteny tanareo satria eritrereto hoe ianao hiara iaina amin'iny mandrapahafaty nefa iny olona iny manitsakitsaka anao na vao hitsakitsaky n'iny olona iny ianao asinareo le izy de zay no hoe la de mirarotso daholo de gros bisous de bon courage daholo de raha misy resaka afaka anapinareo anazy de afaka apinareo de mirarotso daholo de hozy izy algary za de tsy mana namana fa tsy ray ihany hatreto namana koa mila tandremana nisan'ny namana après misy ny namana hoe niaritra ny mafy taminao misy ny namanao tena hoe c'est pas des amis quoi coucou Yaina Ravelsoa manao live spécial atao partage vidéo de mba mandray anjara amin'ny adevitra fa tena tsara resana ty sujet ty merci de rien ma Yaina Ravalson coucou ma Eugénie zay fa tonga ny rendez-vous dans 5 minutes zareo de mirarotso daholo de bonne journée daholo de gros bisous de bon courage daholo de azadiny foana ny manana courage koa amin'ny fiainana mila mahay miaffronter ny fiainana fa zay ny antsoina hoe olon-dehibe mila mahay maka décision fa zay ny antsoina hoe olon-dehibe zay atsipo kely ny tady tandriky ny ombo izy ny tena